mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Valy miarabantsika tsirairay avy-indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity alarobia ity fifalianao anay hatrany ihany koa ny mizara hatrany ten'Andriamanitra ho anao. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny lesonan'io dia hivavaka isika. Anay tsara Andriamanitra atolotrainao ny dera ny laza ny asa sy voninahitra. Saotra anao indray izay fa mbola omenao n'izay fotoana izao fa ny mandinga ny teninao. Ngataka aminao izahay mba ho diovinao hatrany ary koa amboary izay tompo mba ahafahanay mandray fahamarinana fena avy aminao. Aminaran'i Jesosy, amen. Raha teny lesona antsika androany dia manao ny fisainan'ny olombelona ivelan'ny soratra masina. Ny fisainan'ny olombelona ivelan'ny soratra masina. Miasa amin'ny alalan'ny fisainantsika manko ny fanahy masina. Manasa antsika izy andinika an'ireo zava-miafy n'izao tontolo rehetra izao. Fanaraka amin'izany indrindra maranitra toy inona aza ny voalazan'ilay olona anankiray manao hoe amaha kristianina antsika izy dia tsy hajanontsika isika. Kanefa na eo am-baravaran'ny fiangonana ny atidohantsika ny sain'olombelona raha amin'ny eran'ny tenany monja dia tsy ho hainy ny ahatakatra an'ireo fahamarinan'Andriamanitra ao amin'ny soratra masina. Tsy hevitra olombelona mantsy ny fahamarinana fa fanambaran'Andriamanitra izany. Anisan'ny famitahana mahomby indrindra ataon'ny devoly mitarika antsika iny fa ny fomba fisainan'ny olombelona tsy ampy ny fanahy masina sy tsy mahazo fahalalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra dia ampy hozy izy ahatakarana ny sitrapon'Andriamanitra. Mety hisy lalana atao tsara eo imasontsika na amin'ny kolotsaina anankiray manontolo koa aza, kanefa mety ho diso tanteraka eo mason'Andriamanitra. Taona vitsivitsy lasa izay dia nanapa-kevitra zaho sy ny vadiko hitsangatsangana any amin'ny nakaiky an'ilay hôtely natioranay. Mahay lalana amin'ny ankapobeny ary raha mandeha mandritra ny adiny iray eo manaraka lalana isan-karazany dia matoky fa tsy ho sarotra amiko mihitsy ny hahita lalana mody. Saingy vetivety foana dia hitanay fa very tanteraka tao anaty ala izahay. Niletika amin'ny masoandro nanahany ratsy indrindra so fa nahita mpitsangatsangana hafa izay mahalala ny lalana. Teo amin'ny 20 kilometatra ny alan'ny lalana ny nisy anay, saingy tsy lavitra anay teo ny lalambe ary satria nijanona teo akaiky teo ny fiaran'izy ireo nanolo-kevitra ny anatitra anay tany amin'ny hôtely izy ireo. Nanova zavatra tokoa ny nahitana olona nafantatra ny lalana sy afaka mitondra anay ho any amin'ny izay tokony alehanay. Tsy namela antsika ho irery tokoa Andriamanitra teo amin'ny diantsika eto an-tany mankany an-danitra. Manondro antsika ny soratra masina izay mitarika antsika hody ny fanahy masina. Tsy mety ho takantsika araka ny tokony ho izy ny marina sy ny diso, ny mety sy ny tsy mety, ny tsara sy ny ratsy, raha tsy hazavain'ny tenin'Andriamanitra. Izay manohitra an'Andriamanitra sy ny teniny dia fahadisoana tanteraka ary mampidi-doza manjaka hariva ny fahadisoana. Izay mifandrindra amin'Andriamanitra kosa dia fahamarinana sy fahatsarana. Zava-dehibe nanaovantsika ny tenin'Andriamanitra ho mpitsarantsika farany ny amin'ny fahamarinana sy ny fitondran-tena. Dia ery koa dia tsy hatoky tena ny amin'ny zavatra eritreretina sy ny fahaiza-manao isika fa hametraka ny fahendrena eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ny izay kely fantatsika dia tsaroa fa mbola ampahany mahakasika an'Andriamanitra ihany. Fa Andriamanitra no amin'ny alalan'ny fitiavany dia mampiseho ny fahamarinany sy ny lalana tokony hizorantsika isan'andro. Alao hery ary aoka ny fanahy masina mery ianao sy hitarika anao amin'ny lalana tsara mandrakariva. Amen. Raha inay tsara Andriamanitra mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany, misaotra anao Tompo izay mampianatra anay ny lalana marina. Dia mangataka aminao izahay voalo eo fanetretena ao anatinay
ary aoka ny fanahy masina hiasa ao anatinay tsirairay avy mba handraisanay ny teninao amin'ny tokony ho izy, ary aoka ny fanahinao masina ihany koa apiditra ao anatinay ny fahamarinana feno avy aminao. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.